enina novambra ho dia amin'ny rakoto. Mpanakanto feno nanana ny lazany tamin'ny fotoanandrony ary mbola ao an-tsainy maro ankehitriny no tsarontsika androany dia i ho dia amin'ny rakoto. Teraka ny taona 2027 sy arivo dia amin'ny rakoto na i rakoto vao mpanoratra, mpihira, mpandihy, mpanakanto feno. Avy eo Ambohitra Atsimo no fiaviany. Teo amin'ny 8 taona no efa nanomboka nanoratra ka ny gazety Teny Soa no namoahany asasorany voalohany. Sehatra maro no efa nandalovany teo amin'ny asa fivelomana toy ny tao amin'ny fiaramanidina satria ity mpanoratra ity dia isan'ny kojakojan'ny fiaramanidina tamin'izany fotoana izany. Efa niasany ihany koa ny tao amin'ny serana tsambon'ny Tomasina. Niverina tao Antananarivo ny taona 2077 sy arivo ka niasa tao amin'ny Radio Madagasikara. Ny taona 3077 sy arivo no nilalaovan'ny teatra voalohany tao Ambatovinaky tao anatin'ny tarika Albert Ramanda. Nanoratra tantaran-tsehatra amin'ny teny malagasy mitondra ny lohateny hoe Sazy Miantona izay nolalaovin'ny troupe Rainy Lovy. 10 taona taty aoriana vao nahatsangana ny tarika manokana io dia amin'ny rakoto tamin'ny taona 2057 sy arivo izay namoronany ihany koa niaraka tamin'ireo mpiaramira taminy ny avatsa UPM fikambanan'ny vondronan'ireo mpanoratra. Ilona tanteraka tao anatin'ny kanto raha io dia amin'ny rakoto. Tsy nandry ny sainy fa mbola nandeha niofana tany Frantsa ihany ny taona 2077 sy arivo tao amin'ny Théâtre National Populaire. Rehefa no teto tanindrazana dia nanorina ny Mad Folk, Institut Malgache d'Art Dramatique et de Folklore. Isan'ireo mpankafy andry Molière, Bertolt Brecht, Kurt Weill, i rakoto dia aminy. Tsy vitsy ny sanganasan'ireo mpanoratra ankafizin'ireo no nadika ny toy ny lavary, lasa hoe miteny ny akoho. Teo amin'ny faraky amin'ny 50 taona no nodimandry ireo i rakoto dia aminy ny 9 novambra 1777 sy arivo. Ny zana no nanorina ny troupe Landy Volafotsy. 9 novambra 2077 sy arivo nanaovana ny fandidiana voalohany nikasika ny foteto Madagasikara ka ny dokotera LV no nanatanteraka izany tao amin'ny hôpitaly be velatanana.